Tarika amin'ny vato 500 sy 2000 alina kandidana ny vovonana firaisankina ao Faratsio, raha milisao no menjanahary raha nivoaka mpifidianana vonjimaika feno avy amin'ireo kominina sivy navoaka ny tao amin'ny pejy Facebookiny omaly alakamisy 30 Mei tamin'ny fitora maraina. 7 sy 700 sy 2000 kosa ny vato azon'ny kandidana ny vovonana Irmar Lalatiana Rakotondrazafy amin'ny vovoka mpifidianana vonjimaika efa feno io. Izany hoe mitarika amin'ny elanelana isam-bato 8 sy 700 sy 2000 ny kandidana ny firaisankina ao Faratsio. Etsy ankilany nefa dia milaza fa mitarika amin'ny isam-bato 1000 mahery ihany koa ny kandidana Lalatiana Rakotondrazafy tao amin'ny pejy Facebookiny saingy tsy mamoaka ny totalim-bokatra izy amin'izany fa vovoka mpifidianana tamin'ny birao fandatsam-bato miisa 5 izay nandreseny ihany navoakany. Efa misy ny fikasana amadika ny voka mpifidianana ao Faratsio ka anafoanana ny voka mpifidianana amin'ireo birao fandatsam-bato nandreseny kandidat ny firaisankina ho ny filoteoloha Marika Ravalomanana androany. Toetran'izany koa mahazo ny any Faratsio amin'izao fotoana izao amin'ny toerana nandreseny indray a hoe azo ty any ity hoe ho any ilena daholo ny vato nandefa mpanao gazety any moa izay. Ankoatran'io dia mametraka ny aiay amety sy ny famadiana ny voka mpifidianana ao Faratsio eo anivony seny ihany koa ny mpanara-baovao toa ny Fleury Rakotomalala izay niantso ny anaraha-maso akaiky anyseny Rakotondrasoa talepa natanteraka ao amin'ny seny izay tsy iza faralahny solombam-bahoaka fetra Rakotondrasoa mpikambana ao amin'ny birao politika ny antoko Freedom tariny Lalatiana Rakotondrazafy. Efa nanaitra mikasika ny fisian'ny antsoina hoe conflit d'intérêt amin'io tseny Rakotondrasoa io ny sekretera mpanatanteraka ny Transparency International ketaka andrina Rafitson tamin'ny 23 oktobra 2020 mialohany fifidianana filoham-pirenena. Dia izay koa tao anatin'ny fikaroana dia gaga ihany nahita hoe aive moa ny talepa natanteraka ny seni sekretera exécutif ny senia andriamatotsehan'ny Rakotondrasoa ohatra dia rahalahyny solombavam-bahoaka fetra Rakotondrasoa izay akaiky ny antoko Freedom ny antoko Freedom izay taritin-dramatoa Lalatiana Rakotondrazafy zavatra ohatra amin'izany zany a ny mahatonga an'la aya ary tsapanay tokoa izay aya zay rehefa nahitan'io zavatra anankiray io izay iantsoana foana zany a ny tompony andraikitra rehetra hoe isika raha mitady an'la fahitsiana sy la famarinana ao anatin'ny fikarakarana fifidianana tokony ialana ny zavatra ohatra izany satria izany ny atao hoe conflit d'intérêt. Mbola tsy namoaka ampahambokatra avy amin'ny distrika amin'ny Faratsio mihitsy moa ny seni 2 andro taorinana nataterana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny alarobia 25 Mei lasa teo.